de Jesús. Kani atani iteirizanya usabacha. Samim te akamafe. Tovem fifalina nira. Mandi fujai refisa tuecha. Nefatimi emucha familiarita. Vani fasua vani numa pandesia. Ifita ininu arutani. Fantani infantani. Isai masuni fiainaku. Fatati desosi. Aini achani. Iteirizanya usabacha. Aleluia. Toma mira de sanando e solta tudo sol. Nefatim panzana tsara lavjao. Toma mira de sanando e solta tudo sol. Nefao mi panzina ni tsara lavija. Camila finuna mi urina mafia. Ituruna jamiri fara. Aleluia. Fantani, infantani. Isai masuni fiainaku. Fantani desosi. Aini achani. Iteirizanya usaba. Vensika nandin fatel. Toma mira de sanando e solta tudo isao. Nefao mi panzina ni tsara lavija. Camila finuna mi urina mafia. Jamini farani. Fantani, infantani. Isai masuni fiainaku. Fantani desosi. Kani atani. Iteirizanya usambacha. Aleluia. Mafiny aleluia nao an Jesosy. Mbola iteran'Andriamanitra transika enina amby 700. Jesosy no tianay ho fantatrao. Fifalina tanteraga, manafona, padecena isa, ifitiava numa piurina, ua vida isiaca. Afonteca mafinira. Ele quando faltava de luz a tatão. Ele quando faltava de luz a tatão. Nina na sura ni reu yala. Atunga utsara fiafara. Jesus Christi. Ilatina ufatacha. Na fina richa, Fifalina tanteraga, fanafana, padecena isa, ifitiava nino na piurina, ua vida isiaga.
dia no tapai di situ. Viúva na tena mami gyutuku. Sa mimire, mirafno reto mantul. Jesus Kristi, ilaitina eu fanta tchau. Isla yafa kamyasa eu anfiana não. Isla yafa kamamuta não. Isla yafa kamanon fakakana eu anfiana não. Aleluia. Santina eu fanta tchau na tunga eto não. Nifitiava nino mapiurina. Ua vida isiaga. Rainman daksay, lay tu punya rena sua. Awatan na ray fituera na tsara wa no sua. Haleluya. Tuera na tsara wa tika iti tuera na itinu isan. Aw kay teran tu pampifaline no. Lay tu punya rena su. Awatan unirai. Fituera na tsara wa no siwai. Jesus Christi, ilatina ufanta chao, pena na finaricha, ifalina tantera ka, panafana, padesena isa, nifijaba ninu na piurina, uavija isiaga. Hallelujah. Se falma no hallelujah ma fuante sus. Mama kini e fita izoni la la na. Azami sai na di Egipta. Sai e fanila sana. Ma fanteka. Manakena azami munu na tanuni finuana mafiurina mianjana wilakanana alianda nisha mena tunja tununu sitateli tarifa na peratu Mafnira mafanteka. Tove pifalina isanya tove fana tena. azami munu na tanuni finuana mafiurina Beniza vata tifanta chao eti andalana fatia mela no mena cha raina befitiabana bifali manatena azami munu na tanuni finuana mafiurina Isai falini nuna maju adu sua Hallelujah. Tove fureta ni. Satini fitu jani tupu nui anterani Bifali manatena azami munu na tanuni finuana mafiurina sarani matu gini tumpu gatimiye mucha satini zaba chareta aina dia manita nana Bifali manatena azami munu na
rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Miaraba ihany koa ny ray aman-dreny mpanompon'Andriamanitra eto atoerana. Faly be izay mahita antsika rehetra tongeto amin'ity alahady voalohan'ny volana septambra 2022 ity. Alleloia. Nokana vavaka kelitsika ho an'ny tsy salama dia vavaka manokana ihany koa ho an'ny madame pasteur. Somary rerateraka misy tsy fahasalamana ho ataontsika zay dia vary zay dia vavaka ho an'ny tsy salama rehetra tongetontsika mba ahafahan'Andriamanitra manome fahasalamana. Ipipetrahana ihany natsangatsika an-tanantsika dia vavaka ho an'ny mara rehetra dia anampiavavaka ny madame pasteurtsika. Ray masina amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ilay zanak'Andriamanitra velona mpanasitra mpanao fahagagana, tononoko amin'ny fahefana amin'ny anaran'i Jesosy ny fahasalamana ho an'ny marary rehetra, ho an'izay mametraka amin'ny tanana faritra marary azy, ka sy ho izy trano izy vangy manokana mamindrafo ianao no anasitrana. Jere manokana ny vadiny mpanompanao hita amin'ity toerana anome tanjaka fahasalamana, andresy rehetra, ny asan'ny devoly rehetra ianao, fanafiany amin'ny famosaviana rehetra, ny asan'ny maizina potika sy rava amin'ny anara maherin' Jesosy, sitrany marary rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tonga fotoana izay ahafahantsika mandre ny tenin'Andriamanitsika, fahatongavantsika eto amin'izao toerana izao dia fahatongavana hifampahery amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Marina ve izany azafady? Tsy misy afa-tsy izay. Tonga etontsika mba hifampahery, tonga etontsika mba andre ny tenin'Andriamanitra, tonga etontsika mba hametraka ny olonantsika rehetra, ny adintsika, ny problemantsika eo anatrehan'ny Tompo. Zay dia maniry keo raha maniry mba handraisanao fampaherezana hatrany amin'ny fotoana rehetra tongavanao eto am-piangonana, mba azo herenao ivany olonanao mba maivamaivana ianao raha mivoaka eto amin'ny fiangonana. Tsy toy ny diranao teto, ny voanao teto fa isy zavatra misindana aminao any dia mahery ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Alleloia. Izay no zava-dehibe. Amaky tenin'Andriamanitra isika. Androany isika dia hijery eo amin'ny filazantsara izay nosoratan'ny Lioka toko fahaenina. Lioka toko fahaenina. Dia ndao ho atombotsika amin'ny andininy 17. Somary lavalava kely ny famakiana. Lioka toko fahaenina. Andininy 17 hatramin'izay tokony ovakitsika. Amin'ny anaran'i Jesosy, kanefa ho zaho aminareo izay miaino, tiava ny fahavalonareo, manao vasoa amin'izay mankala anareo, misaora izay manosona anareo, ary mivavah ho an'izay manisy ratsy anareo. Raha misy mamely ny takolakao anankiray, dia atolory azy koa ny anankiray. Raha misy maka ny lambanao, aza lavinao na dia ny akanjonao azy. Meo izay rehetra mangataka aminao. Raha misy maka ny anananao, dia aza manaraka izany aminy. Ary araka izay tianareo ataon'ny olona aminareo, dia mba ataovy aminy kosa. Fa raha izay tia anareo ihany no tianareo, ina moa ny soa tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanotako aza mba tia izay tia azy. Ary izay manisy soa anareo ihany no asianareo soa, inona moa ny soa tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanota aza mba manao izany ihany. Ary raha mampisambotra izay antenenareo fa mbola anonitra ianareo, inona moa ny soa tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanota aza mba mampisambotra ny mpanota, andraisany toraka izany indray.
fa tiavany fahavalonareo ary manao fahasoa dia mampisambora. Fa aza kivy na amin'inona na amin'inona dia ho lehibe ny valim-pitianareo ary zanako ny avy indrindra ianareo, fa izy mora fanahy amin'izay tsy misaotra sy ny ratsy fanahy. Aoka ho mpamindra fo ianareo mba ho tahaka ny rainareo mpamindra fo. Ary aza mitsara dia tsy ho tsaraina ianareo, aza manameloka dia tsy ho elona ianareo, mamela dia mba havela ianareo, meo dia mba homena ianareo, fatra tsara sady ahitsana no afatatra ka mihoatra no homena ho ao ampifonareo, fa izay fatra ataonareo no amarana ho anareo kosa. Dia raina ny tompo, ray amin'ireo toroteny izay anisany nataon'i Jesosy Kristy ary toroteny mafonja, fampianarana entitra navoakan'i Jesosy tamin'ny alalan'ity andiny soratra masina ity. Miresaka zavatra maro Jesosy ao amin'io andin'io. Resan'i Jesosy ny fahaizana mifamela, resan'i Jesosy ny amin'ny fifankatiavana, resan'i Jesosy ihany koa ny tokony ananan'ny olona fahalalan-tanana sy ho amin'ny olona izay afaka manome anao ihany ny tokony omenao ozy, fa indrindrandrindra ho an'ny olona tsy afaka manome anao. Dia resan'i Jesosy ihany koa ny tokony tiavan'ny olona eny natramin'ny fahavalony azy. Feny zavatra nyresan'i Jesosy dia navoakany eo amin'ny andininy 5:30 ilay teny amin'ny dika teny protestanta hoe aza kivy na amin'inona na amin'inona. Alleloia. Io zany namezan'i Jesosy le resaka nataony tamin'ity toroteny ity. Aza kivy na amin'inona na amin'inona. Amin'ity maraina ity dia ho raisitsika ho loha hevitra ifampaherezantsika eto amin'izao toerana izao izany teny namehezan'i Jesosy ny toroteny zany hoe aza kivy. Ry havana, tena misy tokoa ny fahakiviana. Ny Baiboly dia miresaka ny amin'ny atao hoe loharano ipoiran'ny fahakiviana eo amin'ny fiainan'ny olona. Ary maneho ihany koa ny voka-dratsy hoentin'ny fahakiviana eo amin'ny fiainako, eo amin'ny fiainanao, ary indrindrandrindra izay tokony ho fantatrao ny fomba izay ahafahanao miala tanteraka ao anatiny atao hoe fahakiviana. Mahafinaritra be aho ty teny nataon'i Jesosy ity hoe aza kivy na amin'inona na amin'inona. Dikan'izany tianeo Jesosy fa na zavatra kely na zavatra lehibe, na ady kely na ady lehibe, na olana kely na olana lehibe, na aretina goava na inona tonga izay misy amin'ny fiainanao, dia ho Jesosy manao hoe tsy tokony ho kivy ianao, tsy tokony ho kivy ianao. Ry havana tsy fantatro, mety misy olona kivy eto angeto, fa androany Jesosy miteny aminy aza kivy na amin'inona na amin'inona. Ianao zany tsy ho tokony
tokony vehivavy kivy mihitsy ianao zany a tsy tokony lehilahy kivy mihitsy ianao. Na dia tsy fantatry ny pastera aza ny mahazo anao tranga misy eo amin'ny fiainanao any amin'ny tokantranonao any, ianao irery no mahalala azy, aza kivy ianao na amin'inona na amin'inona. Ao amin'ny Genesis toko 4:1. Genesis 4:1. Andiny faharoa. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Sara tamin'ny Abrahama, indro efa tsy nanome zanaka Jehova, masiny ianao mivady amin'ny mpanompo vaviko, angamba azo zaza aminy aho. Dia nekeny Abrahama ny tenin'ny Sara. Sara vadiny Abrahama. 50 taona izy ireo Abrahama nanolo tena ho an'Andriamanitra, niala tany amin'ny toerana nisy ny ray aman-dreny. Aty amin'ny 100 taona Abrahama vao nomen'Andriamanitra zanaka, misy dekalazina amin'ny 25 taona teo zany. Andriamanitra efa niresaka tamin'ireto mpivady reto, mivoay ianao i Abrahama, jereny kitana Isao raha vo isanao. Dia nanomboka nanisy Abrahama isa 2, 3, 10, 30, 40, 50, 100. Jehova ho tsy voaisako. Dia hoy Andriamanitra tamin'ny Abrahama, ho ataoko tahaka an'io ny taranakao. Lava nefa ny fotoana nafan'Andriamanitra namaly vavaka ny Abrahama, kivy Sara. Ary hitatsika eto amin'ity teny ity teny olona kivy. Tsy nanantena tsony izy hoe afaka nome zanaka azy Andriamanitra. Ny eritreritany dia hoe hanangana zanaka aho. Abrahama, ela loatra Andriamanitra, za tsy mahandry zao ifatoerana misy esoeson'ny olona aho, tena tsy zakako. Ka leo ianao sitany mba manambady an'ity mpanampitsika anaty tokantrano ity dia hiteraka izy dia ho atsagatsika zanatsika. Mba fantatra moa fa ny fahakiviana mahatonga ny olona anao tao foana. Hoy Abrahama, ary efa zay no hitanao fa mety, tsy problème, ataontsika izany satria tsika mila zanaka. Riavana Andriamanitra nefa nanome zanaka any Sara ihany, fa izy kivy sy naharotra teo anoloany zavatra zay nomen'Andriamanitra, tenen'Andriamanitra taminy, ary dia lasa nanao tao foana Sara. Vokatry n'inona zany? Ny fahakiviana. Mpanjaka voalohany 7:20. Mpanjaka voalohany 7:20 amin'ny 14. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mpanjaka voalohany 7:20 14 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izy kosa nandeha lalana andray andro tanan'efitra ary tonga ka nipetraka teo ambanin'ny anjavidy anankiray. Dia nangataka ho faty Eli, ka nanao hoe aok'izay, alao ny haiko ankehitriny Jehova, fa tsy tsara no ny razako aho. Eli koa dia kivy, vavy nampianaovan'Andriamanitra asa lehibe Eli, namono mpaminany ny bala, nampiverina ny fon'ny olona maro ho an'i Jehovah'Andriamanitra, taoriny zany dia nitafeny ty fony. Dia ho Jezebely, reko ny zavatra nataonao tamin'ny mpaminaniko eo, fa ataoko aminao ny zavatra nataonao tamin'ny mpaminaniko eo, ary dia vonoky anao Eli. Vokatr'izany kivy Eli,
Hitantsika amin'ity tenin'Andriamanitra ity, tenin'olona kivy. Nangataka no faty izy. Jehovah ohatsy tsara no ny razako aho. Aleoko amin'izay maty. Tsy te hiaina intsony aho, tsy te hivelona intsony aho. Tsy tiako nahita ny tantarako. Aleoko amin'ny maty. Ry hafanao, tenin'olona kivy anie izany. Piripiry moa ianao, milobavy ao anatin'ny tokantranonao satria vehivavy kivy, lehilahy kivy dia manomboka mametrapetraka. Izany moa ko ataon'olona rehefa kivy izy, mametrapetraka izy. Raha kizy le tany andafy avaratra antsika iny, raha misy ny tsy maheo antsika iny. Mba jere kely ao amin'ny ferme ao, misy koso maramara iny antsika iny. Le zavatra tahaka izao antsika iny. Dia manomboka mametrapetraka satria nahoana? Lehilahy kivy, vehivavy kivy. Dia manomboka miantso fahafatesana isan'andro hiditra ao anatin'ny tokantrano. Aleoko maty, aleoko maty, aleoko tsy miaina, aleoko. Elia hitantsika fa kivy. Mateo 7:20, 15 hatramin'ny 15. Ny an'ny Jodasy tsy hoe niantso fahafatesana fotsiny fa rehefa kivy izy satria namadika ny raha marina voaombo ary noraisiny mpanota Jesosy Kristy, izy mihitsy namono tena. Tena zavatoza le fakiviana. Tsy hoe mbola niteny izy manao hoe aleoko maty. Elia dia mbola lobavy, riavana. Fa Jodasy tena naplikeny mihitsy tonga dia nanao tady mody izy, nanaty tenda izy dia namono tena. Teny aho fa tena ratsy ny fakiviana. Ratsy ny fakiviana. Mateo 1:20, filazantsarany Mateo 1:20, 13. Amin'ny anaran'i Jesosy, anao aminy hoe ianao fa le ho avy sa mbola hafa no andrasantsika. Jaona mpanao batisa. Amin'ny 9 tsika mahita amin'ny Jaona 5:30 hoe izy dia jiro mirehatra. Jiro mirehatra, manana afo zany. Mpanompon'Andriamanitra goavana zany. Any amin'ny Jaona 1:9 dia izy niteny manao hoe indro zanak'Andriamanitra izay manaisitra ny fahotany zao tontolo zao. Fantany tsara Jesosy. Hoy Jaona mpanao batisa, le avy aoriko, lehibe aloha izaho. Tsisy mpamangy izy, tsisy mpampahery izy. Nandray izy, misy lehilahy manao fahagagana ampiasain'Andriamanitra, mahilatra ny jamba, malady ny maraina, maty, velomina, malahelo, tirina ny filazantsara. Dia naniraka ny mpianana izy, nametra-panontaniana, mba andihana ny tany izany olo izany. Ianao ve le ho avy sa mbola hafa no andrasantsika? Fa raha ianao le ho avy, avoay aho anatin'ity fonja ity, avoay aho anatin'ity prison ity, avoay aho anatin'ity fonja misy ahy ity. Ry hafanao, nahoana moa Jaona mpanao batisa no tsy malala an' Jesosy? Satria no tafiny fakiviana izy. Ianao va le ho avy? Ianao va le ho avy? Tena misy ny fonja. Mahazo mahazo anao fa za miteny aminao amin'ity maraina ity tsy tokony ho kivy ianao, fa ho avy ny andro, ho avy ny fotoana, ho avy ny taona, ho avy ny volana amoan'Andriamanitra anao amin'ny fonjanao io. Josefa anie navoaka an'Andriamanitra avy tao Daniel anie navoaka an'Andriamanitra tao fonjy. Petera ange navoaka an'Andriamanitra tao fonjy. Paul sy Silasy anie navoaka an'Andriamanitra tao fonjy. Izay nataon'Andriamanitra tamin'iray nataon'Andriamanitra aminao.
Mila mene ianao. Halleluja. Mahay mamoaka anao ao Andriamanitra. Mahay mamoaka anao ao Jesosy. Mahay mamoaka anao amin'ny herin'Andriamanitra. Androany anao dia mila mino. Ny fankivina paso ny olona rehetra. Ny fankivina fanahy izay miasa amin'izao vaninandro misy antsika izao. Fanahy izy io. Ary izay mahatonga ny olona rehefa tafiditra ao amin'ny fankivina, ny lalana alehany voalohany fahafatesana foana. Izay mahatonga ny olona mila poizina. Izay mahatonga ny olona maro mamono tena. Ny antony, ilay fanahy ny fankivina niditra tao anatin'ny olona dia tsy manana eritreritra intsony izy hoe mbola misy fanantenana ny fantany dia hoe aleko mamono tena. Kanefa rehefa mamono tena ianao dia mamono olona ianao. Ry havana, tena ratsy ny fankivina. Pazy ny olona rehetra ny fankivina. Kifokifo lafo. Kifinao ny fiainana. Kifinao ny fanalam-baraka. Kifinao ny fanaratsiana nataony olona asa tao amin'ny FP. Kifokifo satria tsisy valim-bavaka. Kifo satria tsy mety fitana. Kifo satria tsy mety misokatra ny lalana eo amin'ny fiainana. Kifo satria matsiaro tena, resy lava. Ary dia ny fankivina no miasa ao anatin'izao amin'ny fiainany. Ho Jesosy amin'izany olona izany, aza kivina amin'inona ny amin'inona. Zasy anao aniny teneny Jesosy androany. Tena mivantana tonga dia ho asy ho anao ty teny ty. Aza kivy. Nomeri 2:24. Oabolana 2:24. Isaia 2:1. Oabolana 2:24. Nomeri 2:20. Nomeri 2:24. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary niala taony tendrombohitra ory izy. Ka nahazo ny lalana makany amin'ny ranomasina mena. Andidina ny tany Edoma. Dia kivy ny fanan'ny olona noho ny lalana. Oabolana 2:20. 24. Erimina 4:20. Oabolana 2:20. 4:20. Ny farariny dia zakan'ny olona ihany, fa ny fanan-kivy iza no mahazaka izany. Eritrereto tsara. Fa lazain'ny Baiboly eto mihitsy hoe ilay fankivina fanahy izy io. Fanahy. Ary io Solomona manao hoe tsisy olona mahazaka an'izany fanan-kivy izany. Tsisy mahazaka an'izany. Na olona goavana atao amin'ny asa fanompoana aza rehefa tonga ny fankivina. Fanan-kivy. Iza no mahazaka izany. Ny Israely raha tokony andro vitsivitsy niala avy tao amin'ny tany Egypta tonga tao amin'ny tany Kanana noentin'Andriamanitra niodina. Niodina ny tany Edoma. Zavatra tokony vitana nitsy ao anatin'ny andro vitsivitsy nataon'Andriamanitra 40 andro ho tonga tany. Kivy no lala. Hitanao fa misy karazana olana tsy mety miva eo amin'ny fiainanao. Tsy hoe Andriamanitra tsy mamaly vavaka. Tsy hoe tsy hitan'i Jesosy ianao. Tsy hoe tsy fantatr'Andriamanitra ny mahazo anao. Fa manana planina manokana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Fa ianao tsy manana fahareta. Dia kivy ianao. Za tsy vavaka intsony. Za tsy hanompan'Andriamanitra intsony. Za tsy hanohana ny asan'Andriamanitra intsony.
hoajanoko amin'izay ny famonjena fotoam-bavaka. Tsy mety zany fa tsy tokony kivy ianao. Noentin'Andriamanitra ny hodidina ny tany Edoma izy ireo dia kivy. Ry havana, ratsy ny fankivina. Misy anabavy anankiray voaresahany madamako omaly tamika. Ty anabavy ity nangataka vavaka tonga tao an-tranonay voana cancer teo amin'ny nono izy. Dia eritreretinao avy any Vangaindrano ty vehivavy métis chinois. Efa nodidinany parti tratrany ilany sisa. Dia nanomboka narary ihany koa dia rehefa nijerena positif le izy cancer. Dia ozy le dokotera manao hoe operena koa ianao. Dia tsy tiditra amin'ny resaka opération izy. Dia nanantony izy tao an-trano, pasteur ivavao aho. Dia nivavaka nametra tanana taminy. Ho any tompony voninahitra fa sitsana tanteraka izy. Izao sy nono vatiny. Fianakaviany dia olona manan-katao eto Antananarivo. Dia ny fianakaviany manao hoe ianao ve anday vavaka ho any amin'ny Jesosy mamoty, tsy manlava, tsy mamaty-draza. Ianao ve olona tahaka an'io satria izy vehivavy tsara tarehy, tena tsara tarehy zany. Dia olona an'ilao amin'ny fivavahana ve vatan-ranao? Non, ozy ny fianakaviany tsy mahazo mivavaka ianao. Dia kivy izy. Tsika miteny amin'izao any amin'ny hôpitaly. Ary efa tafiditra amin'ny fasy faratampony. Zay vao miverina ny antso manao hoe alefaso aty ndray mandeha le pastera. Ry havana, tsy tokony kivy ianao. Ninona tranga, ninona olana, ninona fanenjena. Jesosy androany, Jesosy rapitso, Jesosy mandrakizay. Lalana efa nizoranao toy izany tamin'ny farany. Alleluia! Aza kivina amin'inona na amin'inona. Tsy tokony vehivavy kivy ianao. Alleluia! Ao amin'ny bokin'i Isaia 2:7. Isaia 2:7. Amin'ny andiny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Andiny voalohany faharoa fahatelo fahaefatra. Indro ny mpanompoko izay tantanako dia ilay voafidiko sady sitraky ny foko napetrako tao amin'ny fanahiko. Amoaka fitsipika ho any jentilisa izy. Tsy antsoantso izy, nanandratra ny feony, nanao izay andrenesana ny feony eny an-dalana. Tsy ho tapahana ny volodara torotoro, tsy vonoina lanjiro manetona. Amoaka izay tena rariny tokoa izy. Tsy ho reraka na ho kivy izy, mandra-panorin'ny rariny amin'ny tany, ary nosy iandry ny lalàny. Mpanompoko izay no fidiko. Dia hoy Andriamanitra, tsy ho reraka na ho kivy. Ianao ane le mpanompo e. Ianao le vehivavy mpanompo. Ianao le ny fidina. Alleluia! Ianao le natsanganao zanak'Andriamanitra. Noho izao ny Andriamanitra miteny aminao androany, tsy tokony ho kivy ny mpanompony. Alleluia! Tsisy tokony mpanompo kivy eto. Na vehivavy na lehilahy, na tanora na sekolalady. Aza mamoaka teny mihitsy anao hoe kivy aho. Tsy mety zany. Fa ny fankivina dia ratsy, fa na kivy dia mandreraka. Fa ianao dia tian'Andriamanitra ho mahery isan'andro isan'andro. Jesosy dia nanome modely ny tenany, fa lehilahy tsy kivy izy tamin'ny zavatra rehetra natehany. Isaia 3:12 hatramin'ny 7, tsy vakiko noho ny fahakelezany ora, 10 hatramin'ny 12. Ho azavaiko. Isaia 3:12 hatramin'ny 7.
20 hatramin'ny 120. Ao amin'io teny io tena maneo ny zavatra niaretan'i Jesosy. Tena mafy fa Jesosy nanome modely ny tenany. Fa lehilahy tsy kivy izy. Nahoana moa zany no kivy? Nahoana moa ianao no kivy? Fa Jesosy efa nanome modely ho atsika tamin'ny zavatra rehetra na inona tsy nakivy an' Jesosy zany. Ao amin'io teny io dia ahitatsika lehilahy ory izy ozy izy sady zatra fahoriana. Tsy tiany olona ho jerena. Ary raha nijery azy tsika olony baiboly tsisy atsaran-tarehy na beauté anirina azy. Fa no tsarain'izao tontolo izao izy, no enjeny izy, no aratsiny izy, teny izy, no ravanany maizy azy. Ary ny baiboly miteny amin'ny 2:12 boky ny Isaia, nataon'Andriamanitra niakatra tamin'i Jesosy ny fangirifirina rehetra hatrana tampondoka hatramin'ny falady. Ary izay rehefa mandray fanasany tompontsika dia mahita fa nanomboka tao amin'ny sany Getsemane no nisamborana Jesosy na ny fiarabana zay natao an' Jesosy bonjour tonga dia temaina. Maraina n'iny Jesosy nomena fiarabana dia efa nitsofiny manitrifirivo, efa vonton-tariany Jesosy, vonton-tariany vilana hatramin'ny vavana rehetra fakra tao amin'ny sany Getsemane. Tsy kivy izy, noentina ho tsaraina izy, napetraka tao ambony seza dia no arabaina hoe miarabanao mpanjakan'ny Jiosy. Nalaina le koronina kely izay misy satroka tsilo napetraka teo amin'ny lohany, natao forma mpanjaka dia niraisina le hazo velesina tamin'ny lohany. Dia nijininika tao amin'ny tarehiny Jesosy raha rehetra. Tsy kivy izy, no entina tapabe maso, nalana baraka, tapabe maso, norakorainy olona rehetra, vahoaka rehetra tsisy nanamarina an' Jesosy na dia iray aza, fa ny teny manao hoe omboy any io, omboy any io, aleo maty any io, omboy io. Fa tsy kivy Jesosy. Navoaka ny didim-pitsarana fa ho faizina taka ny famaizana, amin'ny famaizana Romanina. Miaramila Romanina tsy mifatotrovana no nakan' Jesosy mikapokasy tamin'ny tenany, nanotoro ny tenany rehetra manontolo. Potipotika boky ny Salamy dia miteny manao hoe ny lamosika eo dia natao vavasy. Tsy kivy Jesosy, nampilanjana azy fijaliana izy, nienjera Jesosy Kristy be loatra ny rano voaka tamin'ny tenany, fa tsy nakivy an' Jesosy zany. Fa tamin'le azo fijaliana nienjera izy dia nitsangana, nienjera izy dia nitsangana, nienjera izy dia nitsangana. Nasesy ny olona ohatran'ireny manesy olona dahalo jiolahy na vita fera criminel, tsisy fihetsem-po na dia kely azy, no tsaraina tamin'ny fitsaram-bahoaka, tamin'ny tsirary. Jesosy angano teny manao hoe oko saika kivy aho raha mbola hitondra fahotanareo olombelona, fa nahatra an' Jehova tamin'ny avokio ny helotsika rehetra. Tsy kivy izy, natolona tamin'ny azo fijaliana, tsy nila nangataka hoe meo an-tananao, fa natolo ny tanany no fantsihana, natolo ny tanany no fantsihana, natolo ny tongony no fantsihana. Tsy kivy izy, batany izy dia natotona tao anatin'ny
lavaka tsy mba nisy kofehy tazona azy fa fantsika teo amin'ny tanany natotona raha 1 kilao 7 kilao 8 kilao miaraka amin'ny poa mitotona marary zany. Tsikivy Jesosy teo amin'ny azo fijaliana izy banjina ny ray Eloi Eloi lama sabaktani. Rayo naona no nafoinao ao fa naona rayo naona nafoinao ao kanefa mbola nivavaka ho an'ny mpaloto izy rayo mamela ny elony fa tsy fatan'izay ataony. Tsikivy Jesosy. Alleluia. Nahatra tamin'ny tenana avokeo ny faotatsika kapoka tokony ho atsika nampiarina tamin'i Jesosy. Jesosy tsy niteny manao hoe aok'izay ka aok'izay fa nanome modely ny tenany izy. Tsikivy izy, tsikivy izy, tsikivy izy. Ary androany ady miteny aminao noho ny amin'ny azo fijaliany Jesosy Kristy dia tafavoaka mpandresy anao noho ny azo fijaliany Jesosy mivoaka ambony nahitra anao noho ny azo fijaliany Jesosy. Resy Satana, resy devoly, resy ny fanaratsy rehetra izaosika anao toy ny miafa namony voaitsika miravaka ny vangely satria tsikivy Jesosy. Zany tenenako aminao androany tsy tokony kivy anao ao anatin'ny fahakiviana indrindra tokony hitsangananao hitenenanao hoe mbola mahary aho, mbola mahary aho, mbola mahary aho. Kivy tanteraka ty mpanompon'Andriamanitra anankiray. Zaho tsy toriteny intsony, zaho tsy hanao grande évangélisation intsony satria lelan'Andriamanitra ampiasain'Andriamanitra zany. Hozy izy mantsamy vadiny aizany baiboliko aprimo any asa manao an'izany anao dada kivy aho, kivy aho, asa manao an'izany anao dada. No, hozy izy kivy aho, tsy toriteny intsony aho, tsy ampianatra intsony aho, tsy hanao évangélisation intsony aho. Dia hozy ny vadiny ao apetraka aminao ary ny fanontaniana dia mba valio kely ary dia rehefa avy ao tsy maninona zay ataonao. Zao ary fanontaniana velona sa maty Jesosy. Hozy ny vadiny tamin'ity missionnaire ty. Dia hozy izy velona Jesosy ka velona. Ay avereny mandeha velona Jesosy. Avereny hozy ny vadiny velona Jesosy. Avereny hozy vadiny velona Jesosy. Dia nanomboka niky izy resy ilay fanany fakivina dia hozy izy manao hoe hitsangana indray aho, ahery indray aho, hotoriko indray amin'ny tenin'Andriamanitra. Velona Jesosy, miasa Jesosy, manasitrana Jesosy, mama problema Jesosy, tsangana indray aho. Mila mika anao androany, mila mika anao androany. Dia ho resy fakivinao io, ho resy ny aretinao io, ho resy fanafiana tao amin'ny devoly io. Aza miteny manao hoe rakizia dolipron rakizia sia tsangana ianao, tsangana ianao tononoka amin'ny fahefana mahery ny vehivavy lehibe rehetra, mahery ny lehilahy lehibe rehetra, mahery ny vehivavy lehibe rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ho resy ny fanany fakiviana rehetra farany raisy ny fanahy masina. Isaia 1:12 fanahy masina io ny fanany fahiraisana, manala ny fahakiviana sy stress ara-pana rehetra. Ketraketraka anao zao miala tana tokantranonao tonga eto nday hivavaka, tsy fantatra zay toritenin'ny pastera Isaia ny androany fa nday hivavaka fotsiny anao ratsiny pastera Isaia, tsy fantatra anao nefa fasen'ny pastera Isaia tatin'ny pastera Honoré. Dia hozy anao hoe tsy fantatra aloha fa dia hoany aloha vehivavy kivy tonga teto fa zao mampahirezin'i Jesosy amin'izay ianao. Sangana amin'izay ianao, androany. Avy ny vehivavy lehibe rehetra azafady. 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 Avy ny vehivavy lehibe rehetra
Ayary indray ianao androany. Sangalana fa vitanao eo amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mahazo kivy. Zay ilay afatra. Voarena rehefa azafady e. Aza kivy na amin'inona na amin'inona. Na ady na olana na retina. Zay mbola mety hitranga amin'ny herinandro aza kivy. Matokia an'Andriamanitra fa misy Jesosy eto. Misy fanahy masina eto. Misy herin'Andriamanitra eto. Vonin'Andriamanitra hiaino mivavaka ao. Vonin'Andriamanitra hiasa amin'ny fiainanao. Vonin'Andriamanitra hitanao. Fantatrao ve Jesosy tapitra ny orako. 387. Dia hivavaka ao anareo zay sy pastera Isaia. Tompany ampahery anao na alan'ny fakiviana rehetra. Fantatrao ve Jesosy? Izy no tena sakay. Reraka ve ny fonao? Tady fitsarana ve ny fananao? Kivy anao? Eto Jesosy ty marina ty. Tô feno ai ai. Mitady fitsarana ve ny fananao? Asaina andrelahy mpanompon'Andriamanitra mba hiakatra. Sika rehetra dia hijangana. Fantatrao ve Jesosy? Fantatrao ve Jesosy? Ilay tena kamarady, ilay tena sakaiza. Ilay tena sakaiza. Tonga eto izy amin'ity maraina ity mba hita manokana ny fiainanao. Renao ve ny fitiavana? Renao ve iza no mba andreny feon'ny fitarainanao? Iza no ampionanao? Iza no mba andreny feo fitarainanao? feo fitarainanao. Kampionanao no ireo alahelo. Fantatrao ve Jesosy? Ilay tena sakay. Fantatrao tonga eto izy amin'ity maraina ity. Esy ireo karazana fanano fakivina. Mamely ny fiainanao, mamely ny tokantranonao. Pandesa amin'izay ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Aory ity tonteny ity. Manao zava-dehibe sy makaka amin'ny fiainanao Andriamanitra. Iza no mahalala ireo ratsa-ponao. Iza no mafy ny ranomasinao. Eto Jesosy, anao an'izany asa izany amin'ity maraina ity.
manana fatkina sy finoana. Raha inanao dia ho hitanao ny voninahitran'Andriamanitra. Raha inanao dia hiasa amin'ny fiainanao Jesosy. Tsy miovy izy. Ho malsa ny ho ary mandrakizay. Vavakantsika aoriana ira fiderana dia hivavaka ho anareo izay mirahalahy. Izy ny tena sakaiza. Ilay tena sakaiza. Ianao ve ny fitiavany izay asehony amin'ity maraina ity? Ho antsika rehetra, ho an'ny lehilahy lehibe, vehivavy lehibe, tanora, izay koa lehilahy, ho an'ny vaovao rehetra. Halleluja, halleluja. Zay manompo azy. Vavakantsika, raha misy mila vavaka manokana tonga eto, azafady, manatona ty alohan'ny falitarany aho. Vavaka ho anao zay. Ty vavaka maraina ity dia anampy anao, anampy anao na amin'ny olana, ny amin'ny aretana, zay rehetra miseho amin'ny fiainanao. Manana finoana sy fatokina, aza misalasala. Eto Jesosy, eto Jesosy, eto Jesosy zao. Anampy anao izy. Oh, halleluja. Vavaka ho an'ireto vahoaka, vata fandresena, vavady midy rehetra isokatra. Tololona amin'ny fahefana, fandresena amin'ny anaran'i Jesosy. Toboka sy ny marary, vao ny olana. Ianao nana fiary vaovao, ianao nana fiary vaovao, ianao nana sidana, ianao nana fahagagana. Resy mitefoly, resy ny fanano fankivy, resy ny fisalasalana, resy ny asa mitefoly rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy velavy an'i Nazareta. Va ny olana rehetra. Tahina ny fivelomana, tahina ny tokantrano, tahina ny fivarotana, tahina ny fambolena ny fiompiana, tahina ny senariavy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, tolon'olona amin'ny fahefana, fandresena miasin'ezy. Halleluja, halleluja. Saotra Jesosy, tahina ny fiangonana talata velona, finisio rehetra ho ampidinao ny fitahinao. Anao ny hery, anao ny hery, anao ny hery, anao ny hery. Halleluja. Tompo anao ny hery. Eto Jesosy, eto Jesosy. Manano finoana sy fatokina. Hiasa amin'ny fiainanao izy. Momatsy anoary mandrakizay anao tompo tsy meo momatsy anoary mandrakizay. Sitraka Jesosy. Anaotsika hiteny mafy mahery aho amin'ny anaran'i Jesosy. Mahery aho, mahery aho. Zay kely eo rehetra eo mahery. Oka hiteny mafy anao. Saotra Jesosy. Ao anatin'izany dia hiala ny fanany fakivy. Samy miteny mafy mahery eo amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho kivy amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja, matoky a tompo. Anao zava-mangaga takatin'saina ianao. Anao zava-mangaga. Saotra Jesosy. Fampidinanao diloilo vaovao. Hery mitafiainy fahasoavana amin'ny tafasoavana. Halleluja. Eto ny tompo itsinjo ijery anao manokana. Tsimbona anao manokana ny tompo. Hita tompony fahakivinao. Jery anao manokana izy. Tsaka mahery izy. Asa manapitoky. Manana fatatsatsay. Kristo ny tianao. Manana fareta. Eo ay tompo manatanteraka ny pilany eo amin'ny fiainanao. Saotra Jesosy, saotra Jesosy. Vakinao ny ariany, tamin'ny lalan'ny teninao ny fiainana Israela ihany.
manokana ianao Kasisa. ianao. Hallelujah. Dira ni nana namas. Sopsa dito. Wanoni dira sinias. Amne naran Jesus. Taino niul no reeta tamkeli dinde kaltamlebe. Sota Jesus yo. Sota fanay mas na fatete nao. Na mangele teto. Na nosavate pesi makaka. Hallelujah. Akasita kainrin. Avela utan fandesena. Sam fangayay sana. Fafambaraka sana ti. Fandesena ni Loretta. Latare kunikutuka sabaku iyelino tambamenini saratunika na nao nino binitok na paire nao nila sa pagdesina sarapavni feu nao Ariuna kifi Okay tata Wani ufatan tata Ansara nodai so mana kifin tevul Ansara nodai mana kif nyaret Ansara nodai mana kif nyulat Ansara nodai mana kifin fafal no Who kifin fafal no If a man come jaga my area now, I want just to see. Fizzalina, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Yano mano premitura reventaku, Sireria Jesus, Sireria, Fanta Trisani, Hallelujah. Cheta litu juju. Jamila usula faja Jamila Asana tulifono Setskiri Okaiter La sawet Jamila idere now Fanta tfaete no fanta Mamsurio kachinsere Tamino now See Hamela Hawirelina Andawa isi Mana future ni pakapana masika simayeri Yanaure Mitu kanietaku ketaka nitu kutu kamila usula faka si yamela wirerina antawa isi Chamelaxi
amela Siamelati raha totso fijaliana anaraka ny lalanao fijaliana anaraka ny lalana ianao manampy mitondra ny entako Alleluia. Ketraka ny tongotro mila ho solafaka fa tamin'ity androany ity nampatanjaka ny kitrokelinao izy tsy amela iza mily fa tsy mamela soratra satria tsy